Ton nom est infiniment grand. Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Que ton nom est infiniment grand. Chantons-le ensemble. Ton nom est infiniment grand. Que ton nom est infiniment grand. Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Ton nom est infini. Nous voulons le déclarer encore haut et fort. Son nom est infini. Yeah. Son nom, Seigneur, son nom, Seigneur, qui m'a sauvé. Ta majesté. Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Que ton nom est infini. Ton nom. Ton nom est infini. Yeah. Ce nom qui guérit. Ton nom est infini. Yes. Sa majesté. Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Que ton nom Alléluia. Alléluia. Yeah. Oh, Que ton nom. Que ton nom est infini. Oh, Dieu. Éternel. Que ton nom est infini. Oh, Dieu. Que ton nom, Seigneur. Nous voulons le chanter, nous voulons le glorifier. Oh, Dieu, éternel. Que ton nom, Que ton nom est infini. Ta majesté, Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Que ton nom est infini. Ta majesté, Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Que ton nom est infini. Yeah. Oh, Que ton nom, Seigneur, ton nom est infiniment grand. Oh, Dieu, éternel, mon sauveur, mon roi, mon roi. Que ton nom, ce merveilleux nom, sa majesté, S'élève au-dessus des cieux. Que ton nom est infini. Ta majesté, Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Que ton nom est infini. Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Que ton nom est infiniment grand. Aleloia Aleloia. Mbola faly miarahaba anareo eran-tany aho an. Anio talata faha-24 ny volana marsa 2026. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, isaorantsika lehibe Jesosy an, satria mbola afaka isika mivavaka eto indray amin'izao andro alina mangina izao. Tsy noho ny herintsika tsirairay avy no ahafahantsika mivavaka toy izao. Fa raha tena tsapanao tokoa ny fahalehibiazan'ny Tompo dia Izy no nitarika anao ho tonga eto hivavaka. Raha fantatrao moa ny amin'ny teny izany izay ambara eto izany. Isaorantsika ny Tompo lehibe satria noho ny fitiavany no ahafahantsika mivavaka eto. Isaorantsika ny Tompo ary hivavaka isika. Alohan'ny handraisantsika tenin'Andriamanitra satria araka teneniko teo tsy noho ny herintsika izany nahatongavantsika eto fa ny Tompo no nitarika antsika tonga eto ka aoka isika hivavaka amin'ny Fanahy alohan'ny handraisantsika ny tenin'Andriamanitra izay ampaherentsika amin'izao andro alina mangina izao. Ataovy ny vavakanao tompoko a, n'aiza n'aiza misy anao dia afaka ianao mivavaka manandratra koa ny feonao ho an'i Jesosy satria izay no nahatongavantsika eto, izay no ahatongavantsika eto an, dia hihaonantsika amin'ny Tompo Andriamanitra lehibe indrindra satria Izy ilay masina sy mahery an, ka andao tsika hivavaka, hiantso ny Tompontsika, hidera Azy, hankalaza Azy an, hiditra ao amin'ny toeran'ny fahamasinan'ny Tompo an, ao an-danitra ao amin'ny misy an'ny Tompo Andriamanitra antsika, hiditra ao mihitsy ny fanahintsika, hiditra ao an-danitra fanahintsika amin'izao ora sy fotoana izao, ka ok ianao tena hivavaka amin'ny fanahy satria Izay no hatongavantsika eto a, ka hiditra ao amin'ny toerana masina Andriamanitra antsika amin'izao ora sy fotoana izao tompoko a. Adinoy ny manodidina anao a, fa antsovy Jesosy a, hanatrika anao Izy a, hijery anao Izy a, hijery ahy koa Izy a, satria izay no tiantsika hatongavana ny mba hanatrehan'ny Tompo antsika. Hivavaka isika tompoko. Jesosy Tompo ô misaotra mankasitraka anao. Misaotra midera anao Jesosy a satria tsy noho ny herinay na noho ny tanjakay Jesosy a no mbola ahafahanay a mivory toy izao Jesosy amin'izao andro alina mangina izao. Jesosy ô Ianao no Andriamanitra, Ianao ilay marina sy mahitsy, Ianao irery ihany no tompoina sy ankalazaina. Ianao irery ihany no antsoina Jesosy an satria tsisy toa anao. Misaotra Jesosy an satria mbola velon'aina izay. Mbola afaka izay Jesosy an miresaka aminao. Mbola afaka izay Tompo ô miantso anao Jesosy an satria Ianao ilay Andriamanitra lehibe indrindra amin'ny toera-masinao. Tompo malala ô mangataka ny fanatrehanao. Hatraiza zanakao tsirairay avy, n'aiza n'aiza no misy ny zanakao tsirairay avy amin'izao ora sy fotoana izao. Ka na oviana na oviana koa Tompo a, no hahenoan'ny zanakanao izao fotoam-bavaka izao Jesosy a, dia aoka Ianao hanatrika Jesosy a, zanakao tsirairay avy. Jesosy Tompo o, Andriamanitra marina sy mahitsy Ianao, ary Andriamanitra tsy tia loto Ianao. Ka indreto izao Tompo malala o, Mitady Anao Tompo amin'ny fo sy fananay manontolo. Tompo malala ô Ianao no Andriamanitra tokana ary tsy misy toa Anao. Mangataka ny ranao Jesosy handrakotra anay tsirairay avy amin'ny toerana izay misy anay Jesosy na oviana na oviana no ahenoan'ny zanakao ny fotoam-bavaka eto. Rakofy amin'ny ranao Jesosy a ary aoka Ianao Tompo hampiratra ny masom-pananay tsirairay avy mba tena handraisanay ny teny avy aminao tokoa ary mba haizanay tokoa hankatò Anao. Jesosy malala ô roahanay koa tokony asan'ny fahavalo izay mitady handrava anay Jesosy a tsy hainonay ny teninao Jesosy a na koa hampierikerika anay f'efa ny tenao Jesosy a raiso ny hery sy ny fahefana ka ny anaranao Jesosy avy Nazareta no andidiako sy androahako ny asa maty satana rehetra Jesosy a raisinay ny fahefana Jesosy a ka adoranay Tompo amin'ny ranao mahery Jesosy ny asan'ny fahavalo rehetra ny devoly manampitsofina dia adorana amin'ny ranao izany Jesosy avy am-bavaky ny helo izany. Miala koa ny devoly manampi-maso rehetra, manapina ny fanahinay rehetra, dia fodorana amin'ny ranao Jesosy tsy manan-kery, tsy manam-pahefana ho faharesy anareo. Miala anareo ny devoly manakana ny sainay rehetra tsy hankatò ny tenin'Andriamanitra dia potehana amin'ny ranao izany Jesosy vavaky ny helo ny plasinareo. Miala koa ny fanahy mpamitaka rehetra, dorana amin'ny rà Jesosy, ravaravana amin'ny rà Jesosy, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana ny. Fanahy ratsy rehetra miala devoly ny mpamosavy izay manafika koa amin'ny écran dia fodoraina amin'ny rano izany Jesosy a ary atsipy an-davaky ny helo izany. Miala koa ny devoly mpitondra aretina rehetra, ny fanahy mpamitaka rehetra dia potehina aminao izany Jesosy malala tsy manan-kery tsy manam-pahefana izany. Potehina amin'ny rano avy any an-danitra Jesosy malala ô. Miala koa ny asa maty satana rehetra, miala devoly Belzeboba, miala aminay miala amin'ny tokantranonay, potehina amin'ny rano Jesosy ny fanahy ratsy rehetra tsisy ambinina izany fa ravaravana amin'ny ranao izany Jesosy a. Miala aminay izany Tompo tsy manaiky tonga-pahefana miala ianareo miala devoly Belzeboba miala asa masinao izay mpitondra masina velom-pasana ratsy rehetra tsy manan-kery tsy manam-pahefana efa resy anareo ka mangataka ny Fanahy Masina Tompo malala aoka ny Fanahy Masina Tompo hampiteny anay eto ô koa Tompo Fanahy Masina Jesosy a hanokatra ny masom-panahy zanakao tsirairay avy ka mitenena Fanahy Masina ô avaozy izay amboary izay ampianaro izay Fanahy Masina satria tsy mahavita tena izay aoka ianao no hiteny eto Fanahy Masina aoka ianao no hanavao anay Fanahy Masina aoka ianao no hampibebaka anay tariho izay Fanahy Masina ô mba tena hankatò anao satria ianao irery ihany no patron anay ianao irery ihany no Andriamanitra lehibe indrindra ka misaotra anao Jesosy a misaotra Ray malala ô satria ianao a no afaka manova anay ary koa manamboatra anay a mba handeha foana izay Tompo amin'ny fahamasinana sy fahamasinana sy fahamarinana mandra-pahatonga anay Jesosy a eny aminao ka misaotra Tompo ô ny voninahitra ho anao rery ihany Aleloia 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 Amen Amen misaotra ny Tompo tsika so tsika dia handray tenin'Andriamanitra ny tenin'Andriamanitra izay raisintsika izany anio a dia ao amin'ny bokin'ny Salamo Salamo faha-23 efa haintsika rehetra mihitsy a io Salamo faha-23 io a Mety misy mbola tsy mahafantatra ny Salamo faha-23, fa io dia re, re matetika mihitsy io Salamo io izany amina hira indraindray aton'olona amin'ny hira, azafady ialako kely ilay chargeur satria mety mihetsika ilay telephone hitanao any fa manelingelina kely ahy ilay izy tsy ahafahako mametraka baiboly. Efa henontsika matetika mihitsy, matetika moa izany hoe efa heno amina hira ary koa izany mety amin'ny fiangonana ivavahanao efa renao koa angamba ny momba ny misy Salamo 23 izany. Salamo nataon'i Davida izy io. Dia momba ny amin'ny hoe ny Tompo no mpiandry ahy. Amen, amen, aleloia. Izany hoe ny teny izany tonga amintsika anio dia mazava tsara izany fa ny Tompo dia tokony Izy mihitsy izany hoe mpiandry antsika izany. Amen. Tena izany tokoa ve tompoko? Tena izany tokoa ve? Satria io tenin'Andriamanitra io dia ataon'olona hira koa izy io. Ary raha ataon'olona hira izy io dia tena iainan'ilay olona mihira ve? Na isika koa, na isika koa, raha ohatra ka mihira an'io tsika hoe ataontsika hira tahaka ny fataon'ny olona, dia tena iainantsika tokoa ve ilay tenin'Andriamanitra hoe ny Tompo no mpiandry antsika izany? Ny Tompo no mpiandry antsika. An'io izany tenin'Andriamanitra dia mampahafantatra fa Ny Tompo no mpiandry antsika izany raha ohatra ka tena hoe ao amin'ny Tompo marina izany isika izany. Amen. Ry havana, na dia hoe fantatritsika ara ny tenin'Andriamanitra, na dia hoe vakintsika ara ny tenin'Andriamanitra, na dia hoe hiraintsika ara ny tenin'Andriamanitra, na dia hoe entintsika mivavaka ara ny tenin'Andriamanitra nefa tsy pratiquentsika fiainantsika dia tsy ho tanteraka mihitsy. Aleloia. Ho vakintsika ny teny dia avy eo ny Fanahy Masina no hanazava azy. Tsy tena lava be ilay verset fa andininy anaky enina izy ato. Ny titre dia hoe Ny Tompo no mpiandry ahy, Salamo 23. Salamo 23 dia ho vakintsika ny teny amin' anaran' i Jesosy Tompo satria atao amin' anaran' Jesosy Tompo satria Izy no asandratra ary ny Baiboly dia tenin' Andriamanitra izany ka atao amin' anaran' i Tompo izany rehefa mamaky ny teny izany. Amen. Salamo 23, andininy voalohany. Ny Tompo no mpiandry ahy, tsy misy zava-mahory ahy. Mampandry ahy amin'ny ahi-maitso Izy. Mitondra ahy ho eo amoron'ny rano fialan-tsasatra Izy. Mamelombelona ny fanahiko Izy. Mitarika ahy amin'ny lalan'ny fahamarinana noho ny anarany Izy. Eny, na dia mandeha mamakivaky ny lohasaha aloky ny fahafatesana aza aho, dia tsy hatahotra ny loza satria Ianao no miaraka amiko, ny tsorakazonao sy ny tehinao ireo no mahafatahotra ahy. Mamelatra latabatra eo anoloako eo imason'ny fahavaloko Ianao, manosotra diloilo ny lohako Ianao. Ny kapoakako dia feno dia feno. Eny tokoa. Fahasoavana sy famindram-po no hanaraka ahy amin'ny andro rehetra iainako, dia hitoetra ao amin'ny tranon'ny Tompo aho amin'ny andro rehetra. Amen. Aleloia, aleloia. Ry havana tsara be ny tenin'Andriamanitra, tena tsara be tenin'Andriamanitra manambara izany an, fa ny Tompo no mpiandry antsika. Amen. Enga anie ka ho tanteraka amintsika izany manomboka anio, ka tena hoe ho andrasan'ny Tompo tokoa isika izany. Enga anie ho tanteraka, tena hoe amin'ny ara-panahy sy amin'ny ara-nofo koa dia tena ny Tompo mihitsy no hiandry antsika izany satria fantatsika tsara tompoko an, fa Andriamanitra dia tsy mihaino ny mpanota. Tsy mihaino ny mpanota izany Andriamanitra. Izay ny tenin'Andriamanitra anankiray. Tsy mihaino ny mpanota Izy. Kanefa ny raha tsy mihaino ny mpanota Andriamanitra, dia ny Tompo izany tsy afaka mihitsy hiandry antsika raha mpanota isika. Amen. Satria Andriamanitra dia tsy mihaino ny mpanota. Ka tokony tsika tena hoe hahatsapa marina hoe tena miandry antsika ve Jesosy? Ahoana ny tokony ho fiainantsika mba eo ny Tompo miandry antsika zanany ary mba tena ho zanany tokoa tsika ho mendrika hiditra lanitra rehefa ho avy ny fotoana izay hialantsika ety ambonin'ny tany satria mety tsy hahatratra akory anie tsika ny amin'ny farany mety tsy hahatratra mety tsy hahatratra akory itsika ny amin'ny fotoana izay ivin'i Jesosy any amin'ny rahona lanitra. Amen. Satria fantatsika tsara tompoko a fa ny andro sy ny herinandro ary ny volana sy ny taona dia mihazakazaka mafy. Mihazakazaka mafy a. Dia mety ho faty isika alohan'ny evin'i Jesosy any amin'ny rahona lanitra. Ka tokony tsika tena hoe miomana izany tena hoe hanana an'i Jesosy Izy no mpiandry antsika izany. Amen. Ao amin'ny Jaona toko fahasivy no manambara ny verset momba ny amin'ilay teny hoe Andriamanitra izany dia tsy mihaino ny mpanota izany. Omeko foana mantsy verset raha ohatra ka ilainao izany ny verset manambara hoe Andriamanitra dia tsy mihaino ny mpanota. Ao amin'ny Jaona toko fahasivy andininy faha-30 dia vaky toy izao, azafady, andininy faha-31. Dia vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy Tompo a, Jaona toko fahasivy andininy faha-31. Fantantsika fa Andriamanitra tsy mihaino ny mpanota, fa izay mivavaka Aminy sy manao ny sitrapony no henoiny. Amen. Zay izany. Tsy mihaino ny mpanota izany Andriamanitra. Ry havana mazava be ny teny, tena mazava be ny teny a. Tsy azontsika olombelona amboarimboarina izany ny tenin'Andriamanitra fa mazava be. Tsy mihaino ny mpanota izany Andriamanitra. Fa izay mivavaka Aminy sy manao ny sitrapony izany no henoiny. Amen, amen, amen. Hiverintsika ary amin'ny Salamo faha-23. Horaisintsika ny verset dia midintsika araka izay itiavan'ny Fanahy Masina azy. Andininy voalohany. Eto ny salamo eto dia i Davida izany no nanao ity salamo ity izany. Andininy voalohany amin'ny anaran'i Tompo. Ny Tompo no mpiandry ahy, tsy misy zava-mahaory ahy. Amen. Hatreo aloha tsika izao. Eto i Davida Mpanjaka dia nasahy niteny izy hoe, Ny Tompo no mpiandry ahy, tsy misy zava-mahory ahy. Amen. Ahasahy hiteny izany ve isika tompoko sa tsia? Ahasahy ve isika hiteny izany sa tsia? Tadidio tsara ny lalan'i Davida alohan'izy ho tonga mpanjaka, raha ohatra fantatrao ny tantaran'i Davida Mpanjaka. Mpiandry ondry izy tamin'ny fahazazany, ary ny lalany dia teo nisy fotoana izy ilay tao amin'i Saoly mpanjaka. Ary i Saoly nanenjika azy nitady hamono an'i Davida. Nefa anie Davida dia mahasahy miteny izy hoe, Ny Tompo no mpiandry ahy, tsy misy zava-mahaory ahy. Amen, aleloia, aleloia. Davida izany na dia hoe nisy mpanenjika izy, nisy mpankahala izy, izay olona natokisany mihitsy i Saoly, nikarakarainy i Saoly, nefa ny nanenjika azy ary nifofo ny ainy. Nefa ny mahasahy miteny i Davida fa hoe ny Tompo no mpiandry ahy, tsy misy zava-mahory ahy. Amen. Tokony isika hiteny toy izany ihany koa. Tokony tsika tsy hanahy na amin'ny inona na amin'ny inona. Satria rehefa ao amin'i Jesosy isika dia mandeha ara-panahy fa tsy amin'ny ara-nofo. Ny Tompo no miaro antsika, n'inon'inona zavatra miseho amin'ny fiainantsika dia tokony hanana toky tsika amin'i Jesosy Tompo. Andininy faharoa. Mampandry ahy amin'ny ahi-maitso Izy. Mitondra ahy ho eo amoron'ny rano fialan-tsasatra Izy. Amen. Ry havana jerevo ny fitiavan'ny Tompo antsika izany. Eto raiso ohatra hoe enao mihitsy izany amin'ny place-n'i Davida izany, izaho mihitsy any amin'ny place-n'i Davida. Isika izany, antsika izany ny teny. Aoka tena hoe ampiharintsika amintsika mihitsy ny teny. Izany hoe ny Tompo mihitsy no mikarakara antsika toy izany. Izany mihitsy ange e! Tsika anie tian'i Jesosy anie tsika e, satria zanany isika. Isika olombelona no miala sy anatin'ny fahotana foana. Isika no mpiverin-dalana foana. Fa ny Tompo dia tena tiany ny hiandry antsika, satria Izy no mpiandry ondry lehibe indrindra, dia Jesosy Tompo izany. Ka nefany isika dia impiry tsika no mandà an'Azy. Izay mahatonga antsika hibebaka anio. Indraindray tsika dia manao izay tiantsika atao foana. Izay zavatra tsapan'ny saintsika foana ny ataontsika. Te hanao an'izao aho, dia te hanao an'izao indray aho. Indraindray tsika tsy manontany akory an'i Tompo tsika, nefa indraindray mety tsy ankasitrahany ny zavatra ataontsika. Ry havana, eto Davida dia mampahafantatra tsara mihitsy izy fa hoe ny Tompo no mpiandry azy, ary tsy misy zava-mahory azy, hoy ny teniny izany. Tsisy zavatra mahory azy izany. Araka teneniko hoe tokony ho izany koa isika. Andininy faharoa, Mampandry ahy amin'ny ahi-maitso Izy, mitondra ahy ho eo amoron'ny rano fialan-tsasatra Izy. Amen. Ry havana, zava-tsoa izany. Zava-tsoa izany. Izany hoe ahi-maitso izany dia tena hoe tsara na matory amin'ny ahi-maitso ara satria tsy vato ny atoriantsika izany ary koa tsy tany maina izany fa ahi-maitso dia malemilemy ny ahi-maitso ary tena hoe mampangatsiatsiaka anao koa raha ohatra ka amin'ny ahi-maitso. Fa raha ohatra ka hoe tany maina ny atorianao, andrianao, na koa hoe vato dia mararirary ny lamosinao. Fa eto izany ampahafantarin'i Davida tsara mihitsy ary raisiny ohatra mihitsy hoe mampandry ahy amin'ny ahi-maitso izy. Amen. Izany hoe zava-dehibe izany amintsika zanak'Andriamanitra mahatsapa an'izany. Zava-dehibe izany ny amin'ny fitiavan'ny Tompo sy ny fikarakaran'ny Tompo antsika. Dia andininy faharoa ihany hoe mitondra ahy ho eo amoron'ny rano fialan-tsasatra Izy. Amen. Ny Tompo no mitondra antsika eo amoron'ny rano fialan-tsasatra. Izany hoe tsika izany dia tsy mba hangetaheta intsony fa ny Tompo no manome ny sahaza ho antsika rehefa zanany isika. Rehefa zanany isika dia tokony tsy ho ory zava-tsoa, tsy ho ory zava-tsoa. Marina na be raha zavatra miseho amin'ny fiainantsika dia tokony tsika tena hoe hahatsiaro fiadanam-po, hahatsiaro fiadanam-panahy ao amin'i Jesosy. Amen. Tena zany mihitsy tompoko. Maro ny problème amin'ny fiainantsika, mandainga izay miteny hoe tsisy problème. Fa tena hoe manana paix ny fanahinao. Misaotra Jesosy. Manana paix ny fanahintsika ao amin'i Jesosy. Za mahatsapa an'izany mihitsy. Manana paix isika ao amin'ny Tompo rehefa an'i Jesosy ary mitsiky am-pifaliana foana isika n'inona zavatra miseho. Satria zavatra mandalo amin'ny fiainantsika dia hitondrasan'ny Tompo antsika amin'ny zavatra tsara bebe kokoa. Tsara bebe kokoa. Misaotra an'i Jesosy isika satria tena izay mihitsy. Misy zavatra miseho eo fiainantsika, ny zavatra miseho indraindray mety mampagaga antsika fa tena hoe miracle zava-tsoa ho antsika après an'iny. Aleloia. Voninahitra be ho an'i Jesosy. Satria ny Tompo mitondra antsika amin'ny lalana marina sy tsara ary hahasoa antsika. Izy mihitsy no mamaha ny lalana eo anoloantsika izay tsy fantatsika. Amen. Tsy fantatsika akory ny lalana tokony alehantsika fa Jesosy no manakifaka, mandamina izay tokony alehantsika. Izy no mana, ma, Izy no ma, manapotipotika izay mikitoatoana eo alohantsika. Izy no mandravina an'izany. Oh Seigneur, Izy no mandamina an'izany. Zavatra tsy ampoizintsika akory any ataon'ny Tompo amin'ny fiainantsika. Izay ilay hoe tena hoe rano fialan-tsasatra. Rano fialan-tsasatra. Tena hoe entintsika hiala sasatra amin'ny fitiavana izany. Tsara ny Tompontsika. Andininy fahatelo, Mamelombelona ny fanahiko Izy. Mitarika ahy amin'ny lalan'ny fahamarinana noho ny anarany Izy. Amen. Mamelombelona ny fanahintsika mihitsy ny Tompo. Tena izany mihitsy. Velombelona ny fanahintsika araka ny nambarako teo an. Tena hoe mahatsiaro paix mihitsy an ny fanahintsika, misaotra ny Fanahy Masina. Tena hoe mahatsiaro paix, ny paix dia tena hoe shalom ary hoe fiadanana. Ny Tompo mihitsy manao hoe fiadanana. Tena hoe mahatsiaro fiadanana mihitsy ny fanahintsika rehefa tena matoky an'ny Tompo tsika. Na dia heverintsika hoe problème le eo aloha nefa tsy problème le izy. Fa ny Tompo an no manao an'iny zavatra iny an mba hampilamina lalantsika avy eo. Misaotra an'i Jesosy tsika, voninahitra ho an'i Jesosy. Tena hoe mitarika ahy, hoy i Davida hoe mitarika ahy amin'ny lalan'ny fahamarinana noho ny anarany Izy. Amen. Lalan'ny fahamarinana no itarihin'ny Tompo antsika. Lalan'ny fahamarinana. Izy mihitsy no mitarika antsika amin'ny lalan'ny fahamarinana. Raha ohatra misy lalana tsy marina eo amintsika, eo amin'ny fiainantsika, dia ny Tompo manamboatra an'iny, amboariny iny, alany zavatra izay mibahana, izay tsy marina eo amin'ny lalantsika. Amen. Izay rehefa ao amin'ny Tompo isika. Indraindray tsy hitantsika akory ilay izy, indraindray tsy mahafantatra akory. Fa ny Tompo mandamina an'iny lalana tsy marina iny mba ho lalan'ny fahamarinana amin'ny fiainantsika. Satria indraindray isika mieritreritra hoe ity iray ity tena mety aminà ity a, ito angamba no tsara kokoa angamba ty zavatra ity na hoe ity lalako ity mety kokoa ity a, na hoe zavatra ity marina kokoa. Indraindray tsy any mihitsy ilay izy. Fa ny Tompo a, manala an'iny, iny lalana iny satria iny a tsy hitondra anao amin'ny fahamarinana iny. Fa ny fahamarinana no omeny anao avy eo hoe ity mety ity fa tsy ity namboarinao ity, na ity nataonao ity, na ity nandehananao ity. Izay mihitsy ny ao amin'ny Tompo izany. Tena hoe mitarika antsika Izy, Izy mihitsy no mitarika antsika amin'ny lalan'ny fahamarinana. Noho ny anarany hozy Izy, noho ny anarany. Satria zanany isika ary isehoy ny voninahiny, izay no niantsoany antsika. Amen. Isehoy ny voninahiny mahatonga Azy niantso antsika. Fa tsy hoe akory hoe hanala baraka ny anarany. Oh Seigneur merci. Tsy hanala baraka ny anaran' i Tompo fa hisehoan'ny voninahiny. Ka izay tsy mety rehetra dia halan' i Tompo izany. Izy no mandamina, Izy no manapotika ny mikitoatoana rehetra, Izy no mahatonga ny tany milamina tsara, ny havoana izay amin'ny fiainantsika eo alohantsika. Izy no manamboatra ny pont rehetra eo alohantsika. Izay lavadavaka dia amboarin'ny Tompo izany mba handehanantsika amin'ny lalan'ny fahamarinana. Amen. Satria zanany isika, tiany isika. Ho marina tsara lalantsika mba ho tonga any an-danitra isika. Izay no mahatonga an'i Davida tena nasanite mihitsy hoe ny Tompo no mpiandry ahy. Amen. Ny Tompo no mpiandry ahy hoy Davida, tsy misy zava-mahory ahy. Amen. Matoa i Davida mpanjaka niteny hoe tsy misy zava-mahory ahy dia ny zavatra nahory anazy tao izay. Nisy zavatra nampahory anazy tao fa ny Tompo no nanova an'izany. Ny Tompo no nanova an'izany satria ery ambany dia ho hitantsika Ny amin'ny fahavalony. Amen. Ny amin'ny fahavalony. Eto ny Tompo mihitsy no miditra an-tsehatra na handamina ny fiainan'i Davida. Ary koa anio dia raha vonona ianao dia ho alamin'ny Tompo koa ny fiainanao anio. Amen. Aleloia. Ny Tompo mihitsy no mpiandry. Izy mihitsy no mandamina ny fiainan'i Davida ary koa handamina ny fiainantsika raha vonona isika. Amen, amen, amen. Aleloia. Eto izany dia mazava tsara mihitsy hoe mitarika ahy amin'ny lalan'ny fahamarinana noho ny anarany Izy. Amen. Ry havana, indray tsika mieritreritra hoe hitantsika zavatra tsy mety izao an, dia ohatran'ny hoe mbola miafy eo ihany isika, mbola eo ihany isika. Nefany an, iny zavatra iny an, tsapantsika fa tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra iny. Dia ny Tompo mihitsy any avy eo no miditra an-tsehatra mampahery antsika ary koa mandamina izay sitraky ny Tompo mba ho amintsika izany. Andininy fahefatra isika izao. Eny, na dia mandeha mamakivaky ny lohasaha aloky ny fahafatesana aza aho, dia tsy hatahotra ny loza satria Ianao no miaraka amiko. Ny tsorakazonao sy ny tehinao, ireo no mahafatahotra ahy. Amen. Andininy fahefatra io dia akaiky ilay hoe tsorakazonao misy un kely ery ambany ery. Dia ny dikany dia hoe azo eny an-tanan'ny mpiandry ondry ikapohany ny amboadia. Dia ny ao amin'ny ao amin'ilay hoe ny tehinao dia misy koa soratra ery ambany ery hoe roa kely hoe eto amin'ilay tehinao dia ery ambany ery dia hoe tehina misy mifaraingo Isarihan'ny mpiandry ny ondry mania. Amen. Eto izany i Davida dia miteny hoe, averiko ilay izy, Eny, na dia mandeha mamakivaky lohasaha aloky ny fahafatesana aza aho, dia tsy hatahotra ny loza, satria Ianao no miaraka amiko. Ny tsorakazonao sy ny tehinao, ireo no mahafatahotra ahy. Amen. Eto izany i Davida dia fantany tsara fa ny lalana alehany dia lalana sarotra. Tsika koa dia ohatr'izany. Lalana alehany dia lalana sarotra. Izay no mahatonga azy miteny hoe na dia mandeha mamakivaky lohasaha aloky ny fahafatesana aza aho. Amen. Ry havana, lalana sarotra ny alehantsika izay vao tsika vao tonga any an-danitra. Misy izany ny olana. Ary izay no mahatonga azy miteny hoe dia tsy hatahotra ny loza. Amen. Misy ny loza. izay miseho eo aloha. Nefany rehefa eo Jesosy an, dia tsisy tahotra ny amintsika. Tsisy tahotra isika rehefa eo Jesosy satria Jesosy miaraka amintsika araka teny Davida eto. Tsy hatahotra ny loza hoy Davida satria Ianao no miaraka amiko hoy izy, izany hoe ny Tompo miaraka aminy. Tsika koa dia toy izany. Tokony tsika tsy hatahotra mihitsy ny zavatra izay hiseho, ny loza izay hiseho. Tokony tsika tena hoe hatoky ny Tompo satria ny Tompo miaraka amintsika. Izy Tompo Jesosy no miaraka amintsika. Na mamakivaky ny lohasaha aloky ny fahafatesana aza isika, na toy ny inona problème amin'ny fiainanao, na toy ny inona problème amin'ny fiainako, rehefa ao amin'ny Tompo ianao, rehefa ao amin'ny Tompo aho an, dia ny Tompo Izy no miaraka amintsika ary ny tsorakazony, izany hoe ny hazo eny an-tanan'ny Tompo, ny hazo eny an-tanan'ny Tompo an, iny no ikapohany ambodia, iny izany no ikapohan'ny fahavalontsika, ny hazo eny an-tanan'ny Tompo no ikapohan'ny fahavalo, satria araka ny tenin'i Davida eto, ny tsorakazonao. Ery ambany ny tsorakazo dia nambarako hoe azo eny an-tanan'ny mpiandry ondry ikapohan'ny ambodia. Amen. Izany hoe ny Tompo mihitsy, Izy no miady ho antsika fa tsika dia mangina. Ny Tompo no mikapoka ny fahavalo. Itsika tsy manao na inona na inona fa ny Tompo no miaro antsika. Aleloia! Izy no miaro antsika. Dia ny tohin'ny teny dia hoe sy ny tehinao, ireo no mahafatahotra ahy. Amen. Ny tehin'ny Tompo. Ny tehin'ny Tompo eny an-tanany an, iny izany an, raha ohatra sendra antsika hoe mandeha amin'ny toerana tsy izy an, dia Izy no misintona antsika amin'ny tehany, satria Izy no mpiandry ondry, tsika no ondry. Satria ilay tehina, mazava be ery ambany ny teny dia hoe tehina misy faraingo isarihan'ny mpiandry ondry mania izany, isarihan'ny mpiandry mpiandry ny ondry mania, azafady, isarihan'ny mpiandry ny ondry mania. Amen. Izany hoe ny tena eny an-tanan'i Jesosy, ny tehina eny an-tanany no isarihany antsika hiverina eo akaikiny. Amen. Izy no miaro antsika. Tsika tsy mila manao na inona na inona isika. Fa mandeha am-patokiana isika. Manaraka ny Tompo isika, Izy no mitarika antsika, Izy no mikarakara antsika. Ry havana Jesosy a, dia tsy hitondra antsika mihitsy amin'ny lalana ratsy. Izy no mpiandry ondry, Izy ny lohany. Raha mahita mpiandry ondry ianao, raha mahita mpiandry ondry isika, jerevo ny ondry izay andrasany, tsy ho entiny mihitsy eny amin'ny hantsana, Sanatria, entiny any amin'ny tany izay misy sakafo ho an'ny ondry. Jesosy Mpiandry ondry, Izy no mikarakara antsika. Tarihany isika amin'ny lalana marina, amin'ny fahamarinana. Omeny isika sakafo, karakarainy isika, ka inona moa tokony hampanahy antsika? Isika dia zanany ary tiany isika. Tiany isika. Andininy fahadimy. Andininy fahadimy tsika izao. Mamelatra latabatra eo anoloako eo imason'ny fahavaloko Ianao. Manosotra diloilo ny lohako Ianao. Amen. Aleloia. Ry havana tsara be anie izany. Eto izany dia ny Tompo mihitsy, Izy Tompo. Izy Tompo no manao ny zavatra rehetra. Tsika tsy manao na inona na inona hoy aho. Tsy manao na inona na inona isika, ary tsy mamaly ratsy ny ratsy. Miala mihitsy amin'ny fomba fisainana toy izany. Maro ny olona tena hoe mbola miaina anatin'ilay hoe mamaly ratsy ny ratsy nefa ny hoe mpivavaka. Ry havana mila mitandrina isika, mila mitandrina isika satria tsy azo atao ny mamaly ratsy ny ratsy. Izay olona manao ratsy anao, tsy azonao atao mihitsy ny mamaly ratsy izay olona manao ratsy anao. Mivavaka ho azy ny atao ary mibebaka ho azy ary mamela azy ihany koa. Eto ny Tompo dia mampahafantatra tsara antsika izany fa Izy izany no mamelatra latabatra eo anoloantsika. I Davida dia niteny an'io teny io. Eo imason'ny fahavaloko Ianao, hoy Davida izany. Manosotra diloilo ny lohako Ianao. Amen. Ry havana, ny Tompo an, Izy no mikarakara antsika. Tsy mila isika manao na inona na inona fa Izy no mikarakara antsika. Tsy mamaly ratsy ny ratsy isika. Jesosy no mamaly araka ny nambarako teo fa isika tsy mamaly ratsy ny ratsy. Izy no hitsara. Ny famalian'ny Tompo dia fitsarana, fitsarana amin'ny andro farany. Fitsarana amin'ny andro farany. Izay ny hamalian'ny Tompo. Fa marobe zavatra miseho eran-tany ankehitriny an, raha mahita ianao an, maro amin'ireny zavatra miseho ireny an, tanan'Andriamanitra mihitsy efa mamela ny zavatra rehetra hiseho, satria ho avy ny Tompo, ho avy ny Tompo. Andininy fahenina io, andininy fahadimy io ihany dia hoe, ny kapoakako dia feno dia feno. Amen. Ry havana. Ny kapoaka dia feno dia feno. Ny Tompo dia hikarakara antsika. Ho feno tanteraka isika ny amin'ny ara-panahintsika. Ho feno isika amin'izay tian'ny Tompo hamelona antsika ho amin'ny asany ary zanany koa isika dia karakarain'ny Tompo isika. Ho ampina ny sakafo hohaninao ary, ho ampina ny fitafianao ary, ho ampina ny trano ialofanao ary, ny Tompo hikarakara ny zanany foana, izay ny ao amin'i Jesosy izay, izay ny ao amin'i Jesosy izay. Ny kapoakako feno, ny kapoakako dia feno dia feno. Andininy fahenina farantsika izao. Eny tokoa, fahasoavana sy famindram-po no hanaraka ahy amin'ny andro rehetra hiainako. Dia hitoetra ao amin'ny tranon'ny Tompo aho amin'ny andro rehetra. Amen. Ry havana, tokony ho izany tokoa isika. Tokony isika tena hoe ho feno, ho feno dia feno kapoakantsika ary koa tokony fahasoavana sy famindram-po no hanaraka antsika amin'ny andro rehetra iainantsika. Amen. Tokony hino isika, tokony hino isika an'i Jesosy amin'ny fikarakarany antsika. Aza manahy intsony, aza manahy intsony fa matokisa an'i Tompo. Aoka isika ho feno fifaliana, feno fiderana, feno fankalazana ary manaraka ny Tompo avy ao aoriana fa aza mandeha eo alohan'ny Tompo mihitsy. Aza mandeha alohan'ny Tompo mihitsy satria manjary mianjera isika. Mianjera isika raha ohatra ka mitady aleha raha mitady handeha alohan'ny Tompo. Andininy farany amin'ny tapany farany dia hoe, dia hitoetra ao amin'ny tranon'ny Tompo aho amin'ny andro rehetra. Amen. Ry havana, izany no faniriantsika. Izany no faniriantsika dia hitoetra ao an-tranon'Andriamanitra amin'ny andro rehetra iainantsika. Tokony ho izany mihitsy. Raha tena ao amin'ny Tompo marina isika, dia ny hetahetantsika dia hitoetra ao amin'ny tranon'Andriamanitra mandrakariva. Izay mihitsy ny faniriantsika. Raha tena manana ny Tompo anao, raha tena tia an'i Jesosy isika, dia ny hitoetra ao an-tranon'Andriamanitra ny faniriantsika voalohany mandrakizay. Mandrakizay. Amin'ny andro rehetra iainantsika. Izay ny tenin'i Davida eto. Ny tenin'i Davida eto dia ny amin'ny hoe hitoetra, ny faniriana izany dia tena hoe hitoetra ao amin'ny tranon'ny Tompo amin'ny androko rehetra. Amen. Ry havana, izany tokoa va isika? Izany tokoa va isika? Tokony ho izany mihitsy isika. Tokony hitoetra ao amin'ny tranon'ny Tompo isika amin'ny andro rehetra iainantsika, satria rehefa zanak'Andriamanitra isika dia tokony hoe hanam-pifaliana, hanam-piadanam-po hitoetra ao amin'ny tranon'Andriamanitra ary hangetaheta satria Raintsika Izy, Raintsika Izy. Ry havana, andao araka antsika hivavaka. Misaotra ny Tompony amin'ny teny mamy izay nomeny antsika teto. Misaotra ny Fanahy Masina antsika ary hidera hankalaza Azy. Raha tsy afaka mandohalika moa ianao, ny Tompo no mahita ny tsy fahasalamanao. Ny Tompo anie hamindra fo aminao ary koa hanasitrana anao. Andohalika isika tompoko hanatona eo anatrehan'i Jesosy. Hangataka aminy famindram-po ary tena ho Izy anie no mpiandry antsika satria ondry fiandriny isika satria tokony ho izany tokoa isika, tokony tena ondry fiandrin'ny Tompo isika ka andohalika antsika tompoko a hitondra ny tenantsika eo anatrehan'i Jesosy hangataka ny famindram-pony ary koa hidera Azy, hankalaza Azy ary hisaotra Azy koa. Ataovy tompoko ny vavaka anao an, satria izay no hahatongavantsika eto an. Atsovy ny Tompo, tsovy ny Tompo hamaly anao an, ary hihaino koa ny vavaka anao. Ndao ara tompoko hivavaka isika tompoko. Jesosy Tompo ô misaotra mankasitraka Anao izay satria Ianao tokoa no mpiandry anay Jesosy. Enao no mpiandry tsara Jesosy a! Enao Tompo ô no nanolotra ny ainao Jesosy a! Ho anay zanak'olombelona. Tompo malala ô, tsisy toa Anao, tsisy hafa Jesosy a! Fa Ianao rery ihany no Andriamanitra. Ianao rery ihany no Yeshua Hamashiah. Ianao rery ihany no Mpamonjy tonga lafatra. Ka indreto izay Tompo malala ô, mangataka ny famindramponao. Indreto izay Tompo malala ô, mangataka ny hery avy Aminao. Satria Jesosy an, tsy mahavita tena izahay. Tsy mahavita tena izahay fa mila Anao Mpiandry ondry tsara. Jesosy ô, misaotra ny amin'ny teny tonga teto, satria mazava ny tenin'i Davida mpanomponao, fa Ianao no mpiandry anay, ary tsy manan-java-mahory izahay rehefa ao Aminao. rehefa ao Aminao. Jesosy Tompo, Enao no manome anay izay sahaza ho anay tsirairay avy. Enao no miaro anay, Enao no mpikarakara anay Jesosy a! Ary Enao no Mpamonjy tonga lafatra. Mangataka ny famindram-ponao Jesosy, mamelà ny helokay tsirairay avy izay asan'ny tananao, satria tsy mendrika izay Jesosy. Tompo ô, amboary izay, avaozy izay, sasao amin'ny ranao izay Tompo malala ô, satria mpanota tsy mendrika. Sasao amin'ny ranao izay Jesosy satria tsy mendrika izahay. Tompo ô, ho any amin'ny iza moa izahay? Ho any amin'ny iza moa izay Tompo ô, raha tsy ho any Aminao irery ihany? Ianao irery ihany Jesosy a, no anatonanay. Ianao irery ihany Jesosy a, no angovitanay. Ianao irery ihany Jesosy a, no Mpamonjy tonga lafatra. Tompo ô, misaotra Anao, satria Ianao Jesosy a, dia mamelombelona ny fanahinay Ianao Jesosy. Mamelombelona ny fanahinao Jesosy malala. Ny fanahinay Tompo dia Anao ny fanahinay tsirairay avy. Satria Tompo ô tsisy anay akory ety ambony ity tany ity. Na ny tenanay ara Jesosy dia tsy anay. Tsy anay Jesosy. Na ny fofonainay Tompo tsy anay Jesosy fa Anao Ray. Ka misaotra Tompo satria Ianao no mikarakara anay. Enao ihany koa no mamaly izay mitsangana hanohitra anay Jesosy. Satria Ianao Tompo ô dia mpiandry ondry, mpikarakara anay zanakao ondrinao Jesosy izahay. Ka misaotra Tompo ny amin'ny fikarakaranao anay Jesosy. Ianao Jesosy no miady ho anay. Fa izay kosa Tompo dia hangina Jesosy a! Satria Ianao Jesosy a no manome fiadanana anay. Ianao Tompo no manome paix ho an'ny fanahinay tsirairay avy. Ianao Jesosy a no manafaka ihany koa Tompo ô amin'izay mikitoatoana rehetra amin'ny fiainanay Tompo malala ô, amin'ny endriny maro samihafa izany Jesosy. Amin'ny endriny maro samihafa izany Jesosy a, ny mikitoatoana amin'ny fiainanay Jesosy dia alanao izany. Alanao izany Jesosy malala ô. Tsoahanao amin'ny fiainanay Tompo ô, mba tsy hanakana Jesosy ny dianay ho any Aminao. Mba tsy hanakana Jesosy ny dianay ho any an-danitra Jesosy. Dia alanao Tompo ny mikitoatoana rehetra. Ka misaotra Anao Jesosy. Mamelà ny helokay Jesosy malala. Sasao amin'ny rànao izay. Diovy amin'ny rànao izay Jesosy a. Mba hadio ny lohanay ka hatramin'ny faladianay Jesosy. Diovy amin'ny rànao soa Jesosy a. Diovy amin'ny rànao soa mba ho mendrika ho Anao izahay. Tompo malala o, Ianao Jesosy a no mpanafaka anay. Ianao Tompo o no mpamela heloka Jesosy. Mamindrà fo aminay Ianao. Oka Tompo ny ranao Jesosy sotroinay, anadio ny momba anay manontolo, anadio ny taovanay Jesosy, anadio ny momba anay manontolo Tompo ny ranao soa. Oka Tompo ny ranao Jesosy a, anafaka Jesosy a, izay rehetra tsy anao amin'ny tenanay, amin'ny momba anay. Tompo malala ô, mifona kosa Jesosy malala ô, ho an'ny zanakao tsirairay avy eran-tany. Eo koa Tompo ny ankohonanay tsirairay avy izay manana ankohonana. Mamindrà fo Jesosy. Mamelà heloka Jesosy. Avaozy ny tsirairay avy Jesosy, satria Andriamanitra mpamela heloka Ianao. Andriamanitra mpanavao Ianao, ary tsisy toa Anao. Jesosy Tompo ô. Mamindrà fo, mamindrà fo amin'ny tany, mamindrà fo amin'ny asan'ny tananao Jesosy a, satria Jesosy a, mbola misy ny fotoana Jesosy. Mamindrà fo Jesosy a, amin'ireo izay mitsangana ho fahavalonay. Mamindrà fo Jesosy a, amin'ireo olona izay mankahala anay. Jesosy ô, ok Ianao hamela heloka ny tsirairay avy. Izay koa Tompo mamela an'izy ireny Jesosy a, na tsy fantatray ra Jesosy a, ok Ianao Tompo hamindra fo. Amboary foana Jesosy a, ny asan'ny tananao. Mba tena hitady Anao Tompo satria sarotra ny miditra any an-danitra Jesosy. Ka mamelà Jesosy ny tsirairay avy. Amboary Jesosy ny tsirairay avy Jesosy mba ho tonga any Aminao Jesosy. Tompo malala o, ok ny ranao Tompo no sotroinay. Anadio Jesosy ny taovanay manontolo, ny momba anay manontolo Tompo mba adio amin'ny rano soa, amin'ny rano soa Jesosy o. Ianao no Mpamonjy tonga lafatra. Jesosy ô, tsisy toa Anao. Tsisy toa Anao Yeshua Mashiah. Ianao irery ihany no Andriamanitra marina sy mahitsy. Mangataka ny Fanahy Masinao. Aoka ny Fanahy Masinao no hameno anay tsirairay avy. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Fenoy Anao izay Fanahy Masina iray. Mila Anao fatratra izay. Mila Anao fatratra izay Fanahy Masina iray. Aoka Ianao hameno anay, hameno ny tenanay manontolo, hameno ny fanahinay, Fanahy Masina ô. Mila Anao izay. Mila Anao izay Fanahy Masin'Andriamanitra ô. Ianao ilay Fanahy fiton'Andriamanitra velona eo anatrehan'Andriamanitra. Fenoy Anao izay. Fenoinao izay Fanahy Masina ô. Fenoinao koa ny ankohonanay, ny tokantranonay tsirairay avy. Fenoy ny afonao Fanahy Masina. Fenoy ny afonao izay tsirairay avy. Fenoy ny afonao ny toerana misy anay tsirairay avy izay manaraka Anao ato Fanahy Masina. Aoka Ianao hameno ny Fanahy Masinao amin'ny zanakao tsirairay avy izay mangetaheta mitady Anao. Mangataka aminao Fanahy Masina hiasa aminay zanakao tsirairay avy izay manaraka Anao amin'izao ora sy fotoana izao na oviana na oviana Fanahy Masina. Mila Anao izay Fanahy Masina. Mila Anao izay Fanahy Masina hameno anay, hanavao anay, hanamboatra anay Fanahy Masina. Ianao ilay Fanahy Masina iray. Ianao ilay Fanahy Masina iray lehibe indrindra ary tsy misy toa Anao. Fanahy Masina ô, diovy amin'ny afonao izay. Diovy amin'ny afonao izay. Aoka ny afonao hameno anay, hanavao anay, hanavao anay. Fenoy Anao izay Fanahy Masina ô. Remplis-nous Saint-Esprit de Dieu. Fenoy Anao izay Fanahy Masina ô. Fenoy izay Fanahy Masina ô, mila Anao izay. Mila Anao izay Fanahy Masina. Aoka Ianao hameno anay. Aoka Ianao hameno anay Fanahy Masina. Ianao irery ihany no afaka mameno anay tsirairay avy. Asa ny tananao. Asa ny tananao. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. Aoka Ianao hameno anay. Aoka Ianao hameno anay Fanahy Masina ô. Mila Anao izay. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. Aoka Ianao hameno anay tsirairay avy. Satria Fanahy Masina iray lehibe indrindra Ianao. Ary tsy misy toa Anao. Tsy misy toa Anao. Ianao ilay afo ny lanitra, Ianao ilay afo ny lanitra, mandoro ny fahavalo rehetra, mandoro ny fahavalo rehetra. Aoka Ianao hameno anay, aoka Ianao hanavao anay, aoka Ianao hameno anay Fanahy Masina, ilay solika Anao, ilay afonao, fenoy Anao ny ankohonanay tsirairay avy, ny tokantranonay tsirairay avy, fenoy ny afonao, fenoy ny afonao ny efitrano tsirairay avy, fenoy ny afonao. Ny ankohonana isam-batan'olona, ny zanakao isam-batan'olona, Fanahy Masina ô fenoy Ianao, fenoy Ianao Fanahy Masina ô, aoka Ianao hanasitrana izay tsy salama, aoka Ianao hanasitrana izay tsy salama Fanahy Masina ô, Ianao ilay Fanahy Masina iray, ilay Fanahy Masina iray, Ianao ny dokotera ambonin'ny dokotera rehetra Fanahy Masina, aoka Ianao hikasika ny zanakao tsy salama amin'izao ora sy fotoana izao Fanahy Masina, satria Ianao no dokotera lehibe indrindra. Miasà Fanahy Masina, miasà Fanahy Masina, miasà Fanahy Masina ô, miasà Fanahy Masina ô, Ilay Fanahin'ny Iray lehibe indrindra ary tsy misy toa Anao. Ianao irery ihany ilay Andriamanitra Fanahy Masina, Ianao irery ihany ilay Tompo Fanahy Masina ô, miasà Fanahy Masina ô, mila Anao ny zanakao tsirairay avy eran-tany. Aoka Ianao hanazava ny lalan'ny zanakao tsirairay avy, hazavao ny tongotray, Hazavao ny dianay, hazavao izay rehetra ataonay Fanahy Masina ô, hazavao ny masom-panahinay Fanahy Masina ô, mila Anao izay, mila Anao izay. Libéré, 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 feu, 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 libéré, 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 feu, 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 Sitranao ny Fanahy Masina, Ianao no mpanasitrana, Ianao no dokotera, Ianao no mpanafaka, Ianao no mpanasitrana, Ianao no mpanafaka Fanahy Masina ô, ny afonao manasitrana ny zanakao tsirairay avy, ny afonao manasitrana ny zanakao tsirairay avy, ny afonao manafaka, mandoro ny fatotra rehetra amin'ny zanakao tsirairay avy Fanahy Masina, Ianao irery ihany no afaka manavao, Ianao irery ihany no afaka manavao, Ianao no afaka manasitrana, Ianao no afaka manasitrana, Ianao ihany koa no manafaka, Ianao koa no manafaka Fanahy Masina ô, libéré, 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 libéré. Brisé, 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 feu, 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 brisé, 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 feu, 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 feu. Persa para basha para bash, dorsa para para basha pas, dirsa para para bash, dora para bash para bash, drida para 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 bash, dora para para basha bash, para para basha para bash, para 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 bash, para para basha para para dosha para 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 basha para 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 bash, dora para basha para bash, sochara para bash, sochara Yeshua, sochara Yeshua para basha para basha para dosha para para bash, trista para basha para basha para basha para para basha para bash, trista para dosha para para bash, trista para basha para basha para bash, para basha para basha para Turutta basha para para basha para bis, trista para basha para basha para bash, trista basha para basha para basha para bis, trista para dosha para betta para bata kona para basha para bash, turutta basha para basha para bis, tri para basha para basha para basha, libere, te basha para basha para basha para bis, turutta para basha para bash, tri para basha para basha para bis, para basha para basha para bash, trita para para basha para basha para bis, tush para basha, trita basha para basha para basha para bis, para basha para basha, trita basha para basha para basha, trita basha para basha para basha para bis, trita para para basha para basha, trita basha para basha para basha para bash, trita basha para basha para basha para bash, trita para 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 basha para basha para bash, trita para para basha para basha para basha para bash, trita para basha para basha para para basha para para basha para bash, trita para basha para bash, trita para basha para basha para trita basha para para basha para basha para basha Misaotra Anao Jesosy, mankasitraka Anao Fanahy Masina. Midera Anao, mankalaza Anao satria Andriamanitra lehibe indrindra Ianao. Misaotra Anao Jesosy, mankasitraka Anao Jesosy. Midera manaja Anao, manome voninahitra Anao. Misaotra Tompony amin'ny fotoana teto. Misaotra Jesosy. Misaotra Fanahy Masina satria lehibe indrindra Ianao ary tsy misy toa Anao. Misaotra Ray o, mankasitraka Anao, misaotra Fanahy Masina ny amin'ny fanasitrananao, fanafahanao ny zanakao izay tianao nafahana. Misaotra Anao Fanahy Masina ny nanavotanao ny zanakao izay tianao navotana. Misaotra Anao Fanahy Masina ny amin'ny délivrance nataonao amin'ny zanakao izay tsy fantatro. Misy ihany ny fantatro Fanahy Masina, nisy fantatro fa misy tsy fantatro Fanahy Masina. Misaotra Anao ny amin'ny fidiranao an-tsehitra. Misaotra Anao ny amin'ny nanafahanao, nanadiovanao, nanasitrananao. Misaotra Anao Fanahy Masina. Misaotra Ray, misaotra Ray, misaotra Ray, misaotra Ray, misaotra Ray. Gloire à Toi Seigneur. Gloire à Toi Père au siècle des siècles. Misaotra ny amin'ny fotoana teto. Midera mankalaza Anao, manaja Anao. Misaotra ny amin'ny fotoana teto. Ianao no omem-boninahitra, Ianao no deraina, Ianao no ankalazaina. Misaotra Ray. Misaotra Ray satria teto Ianao. Misaotra Ray. Mankasitraka Anao, mankasitraka Anao. Misaotra, misaotra Jesosy. Misaotra Fanahy Masina. Gloire à Toi Père au siècle des siècles. Misaotra Jesosy. Ny voninahitra ho Anao irery ihany. Misaotra Tompo. Misaotra Tompo. Misaotra Tompo. Misaotra Jesosy. Aleloia, aleloia, aleloia. Misaotra Jesosy, misaotra Jesosy. Misaotra, misaotra Jesosy. Misaotra Yeshua, misaotra Yeshua. Misaotra Yeshua satria nanasitrana Anao Jesosy. Ianao nanasitrana Anao Fanahy Masina. Nanafaka Ianao, nanafaka Ianao zanakao tianao hafahana. Misaotra Yeshua. Misaotra Anao, misaotra Fanahy Masina. Misaotra Ray, misaotra Ray. Aleloia, aleloia, aleloia. Misaotra Ray. Voninahitra ho Anao irery ihany Jesosy. Hatramin'ny taloha indrindra sy hatramin'ny mandrakizay doria. Misaotra Tompo. Aleloia. Amen. Amen. Misaotra ny Tompontsika ny amin'ny fotoana anio an. Amin'ny alakamisy indray Tompo ny fotoanantsika manaraka. Ny alakamisy indray tsika mihaona eto an. Raha sitrapon'i Jesosy Tompo an. Dia mety angamba ny zavatra fiovana kely an. Mety an indraindray an mety hanomboka aloha ny fotoam-bavaka eto an en direct an. Dia afaka miheno ilay efa vita enregistrement moa nareo après raha ohatra sendra hoe tara ianao tafiditra eto an. Dia mety hanomboka aloha angambany an indraindray an ny fotoana izany an. Mety amin'ny 9:30 ohatra an arakaraka an'izany an ny fotoam-bavaka eto izany an. Dia isaorantsika ny Tompo foana izany an. Dia mahereza tompoko dia tahin'i Jesosy daholo e, dia tafandriamandry aho an'izay hatory an, dia mahereza any amin'izay efa hifoha any amin'ny asa aman-draikitra, dia shalom daholo ô, tahin'i Jesosy daholo ô, amen, veloma tompoko ô.